Vatsim-panahy entin'i Neny Ratovelo Jacqueline. Fa mizaha toetra anareo Jehovah Andriamanitrareo, halalana miorina amin'ny fitiavana an'i Jehovah Andriamanitrareo amin'ny fonareo rehetra sy ny fanahinareo rehetra ianareo. Amen. Hivavaka isika. Faly sy ravo ny fonay mpanomponao rehetra Tompo malala, satria fantatray fa mbola namindranao fo indray izahay rehetra ka mbola nofohazinao tao amin'ny torimasom-pahafatesana izay nolalovanay. Ary ankehitriny izahay dia velona hatrampamonjena, nomenao tombon'androm-pahavelomana Tompo ô, ary notafianao fahasalamana afahanay indray miankohoka eto amin'ny tongomasonao Tompo malala, mba hiarahabana Ianao, hisaoranay Ianao ary hiderana sy hanomezam-boninahitra ho Anao satria Andriamanitra mendrika ny hoderaina ary hololohavina eo an-tampon'ny lohanay isan'andro isan'andro Ianao. Mankasitraka indrindra Jesosy malala ô, satria inona tokoa moa izahay e, no nofidinao hiombom-bavaka miaraka aminao eto ankehitriny, ary koa handre ny teninao, ny teninao izay mitondra hery, fahasalamana ho an'ny nofonay, ary koa ho fanilo ny tongotray, hanazava ny lalanay amin'izao andro feno fahamaizinana iainanay izao. Koa mba meteza Tompo malala, hameno anay ny herim-panahy avy amin'ny Fanahy Masinao, mba hahafahanay mandray amim-pitiavana ny hafatrao, Mba hitoetra tsara ao am-ponay izany ary entinay koa hanatsarana ny fiainanay rehetra. Ny angatahinay aminao Tompo malala ô, dia mba aoka tsy hiverina any aminao izany teninao izany raha tsy efa nahatanteraka izay rehetra tianao ho tanterahana eo amin'ny fiainanay iray manontolo. Dia mitenena Tompo ô fa vonona hiainanao izay olonao rehetra. Amen. Dia mbola faly miarahaba antsika tsirairay avy amin'ny anaran'ny Tompo ry havana. Ary faly miarahaba manokana ihany koa ho an'ny raim-pianakaviana rehetra nahatratra izao fetin'ny Ray izao. Ny fanomezana nomen'i Jehovah anareo dia ny Salamo faha-128. Enga anie ho tanteraka aminareo tsirairay avy izany ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Ary ho antsika rehetra kosa dia faly manonona ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo ary ny hery fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Ny teny izay angalantsika fampaherezana ry havana dia izay hitantsika ao amin'ny bokin'i Isaia, bokin'i Isaia faha-61, ny andininy fahatelo. Hovakintsika izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompon'ny tena. Ampionona Hanolotra ho an'ny malahelo ao Ziona, eny, hanome azy namana ho solon'ny lavenona sy diloilo fifaliana ho solon'ny fahalelovana, ary fitafiana fiderana ho solon'ny fanahy reradreraka, mba hanaovana azy hoe hazon'ny fahamarinana nambolen'i Jehovah ho fampisehoam-boninahitra. Amena. Izany andinin-tsoratra masina izany indray ry havana no angalantsika fampaherezana androany ho vatsim-panahintsika ny amin'ny andro androany. Ireo zava-tsoa marobe natolotra ho an'ny malahelo ao Ziona mba hanaovana azy hoe azon'ny fahamarinana Nambolen'i Jehovah ho fampisehoam-boninahitra dia mampiseho tokoa ry havana fa tena tian'Andriamanitra hampafantarina ary hampisehoana eo amin'ny fiainantsika olona rehetra tokoa amin'izao andro efa madiva hifarana izao fa tena afaka miasa sy mahefa ny zavatra rehetra tokoa Jesosy eo amin'ny fiainantsika iray manontolo. Aza adino mihitsy ry havana fa isika tsirairay avy izao anie ka tsy tonga tamin'izao toerana misy antsika izao hoe zanak'Andriamanitra, kristiana, mpanara-dia an'Andriamanitra, eny mpanompon'Andriamanitra maro isan-karazany raha tsy efa nisy tanjona lehibe sy matotra tian'Andriamanitra notanterahana ao amintsika tsirairay avy. Isika isika tsirairay avy izao koa ry havana raha ny marina dia tsy tokony hoe ho an'Andriamanitra intsony izany fa efa tokony ho lasa rembin'ny devoly fahavalontsika avokoa noho ny fahotantsika, ny fahalementsika, ny faharatsiantsika rehetra saingy noho ny fitiavan'i Jesosy sy ny famindrampony amintsika ry havana dia nanaiky Izy nividy antsika tamin'ny alalan'ny rà-sony mba ho Azy ary mba ho olony mandrakizay ka tsy misy intsony faharatsiana na karazana vela-pandrika alefan'ny devoly afaka hamatotra antsika, satria efa natao hoe hahazo ny fahamarinana nambolen'i Jehovah ho fampisehoam-boninahitra ihany koa isika. Eo anatrehan'izany fitiavan'Andriamanitra tsy roa aman-tany izany, ry havana, dia andeha isika samy mba handini-tena avokoa ka hanontany tena hoe, Mba tahaka ny inona moa ny lanjam-pitiavana lanjam-pitiavako an'i Jesosy Kristy ity e? Ary mba tena mafy orina tokoa ve ny fitiavako Azy? Raha hoy mantsy ny mpanao salamo hoe. Fa iza no Andriamanitra afa-tsy Jehovah? Ary iza no vatolampy afa-tsy Andriamanitsika? Isika koa ve ry havana mba nanorina amin'ny fitiavantsika eo amin'i Jesosy Kristy, ilay vatolampy mafy, ka ny fitiavantsika Azy koa dia tena ho mafy orina tokoa, tsy ho mora voahozongozona izany n'inon'inona sedra, n'inon'inona fizahan-toetra, ary n'inon'inona fankam-panahy alefan'ny devoly, ka tsy hisy afaka hampiala antsika izany fitiavana izany amin'ny fitiavantsika an'Andriamanitra, satria efa tena mafy orina sy lalim-paka tokoa ny fitiavantsika an'i Jesosy. Ka iza amintsika izao ry havana raha toa ka hitenenan'Andriamanitra hoe, Namboleko ho fampisehoam-boninahitra ianao, ka tsy ho faly sy hiteny hoe Amen? Eny, na dia ny jentilisa aza mba hiteny Amen koa angamba. Koa mba ho setrin'izany fitiavantsika an'Andriamanitra izany ry havana, andeha samy hiezaka hanamafy orina ny fitiavantsika Azy koa isika, amin'ny alalan'ny fanatanterahana ny sitrapony rehetra, dia ny mivavaka isan'andro isan'andro ka tsy ho reraka. Mampitombo ny fifandraisantsika aminy amin'ny famakiana ny tenin'ny Soratra Masina. Mandini-tena dia mibebaka, mifona amin'Andriamanitra koa, miala amin'ny faharatsiana rehetra ka tsy miverina amin'izany intsony eo amin'ny fiainantsika. Aza adino ry havana fa tsy mba volafotsy anie na volamena e no nividianan'i Jesosy Kristy antsika fa ny rany mihitsy satria efa nanana tanjona matotra sady tsara Izy ho antsika tsirairay avy. Fa ny mampalahelo dia izao, tsy mba mahay mamaly fitiavana an'i Jesosy akory isika. Rehefa misy zavatra mahory sy mahaporitra antsika dia ilaintsika Jesosy, tadiavintsika andro aman'alina Jesosy. Rehefa tsy mahita vahaolana na koa tapi-dalin-kalehany amin'izay rehetra alehantsika isika vao midodododo mitady vonjy amin'Andriamanitra. Rehefa tojo ny rehefa tojo amin'ny irintsika kosa isika, azontsika izay rehetra nitadiavintsika, dia inona indray ny zavatra miseho avy eo? Hadinontsika anie Jesosy e, ary dia nihodinantsika tanteraka Izy. Moa tsy izany ve ry hava-malala ao amin'ny Tompo no mampalahelo an'i Jesosy tamin'ireo boka fololahy izay efa nahilinkiliky ny fiarahamonina, niaina tao anatin'ny fahantrana tanteraka, tsy nahita olona hisarangotana intsony ka dia nikikiaka niantso tamin'i Jesosy hoe, Ry Jesosy Zanak'i Davida ô, mamindrà fo aminay. Soa fa be fitiavana Jesosy ry havana. Be indra fo Izy e, ary be antra koa, ka dia nanaiky nanasitrana an'ireto boka fololahy. Nalahelo anefa Jesosy satria raha vao tonga tamin'izy ireo tokoa ny fahasitranana, dia nisy sivilà nanadino tanteraka an'i Jesosy, lasa nanodiany tany amin'izay nahafinaritra azy tany. Iray ihany no nahatsapa an'ilay fitiavan'Andriamanitra azy, dia tsy nandry fo tsy nandry saina ka lasa niverina nisaotra sy nanome voninahitra an'Andriamanitra, niankohoka teo anatrehan'Andriamanitra. Izany zavatra rehetra izany ry havana miseho amin'ny fiainantsika zanak'olombelona, rehefa sahirana sy mila vonjy isika, midodododo mitady famonjena amin'Andriamanitra. Fa rehefa tonga kosa ny famonjena, rehefa tonga ny fanafahana, dia eo no ijerevan'Andriamanitra hoe tena niorina tanteraka tamin'ilay fitiavan'i Jesosy Kristy tokoa ve isika? Sao re sanatria nandray an'i Jesosy Kristy ho Mpanafaka ny olantsika fotsiny, na koa hoe nandray an'i Jesosy Kristy ho Mpanasitrana izay marary eo amin'ny fiainantsika fotsiny, na koa hoe nataontsika ho Mpanangana izay rehetra rava sy potika nataon'ny devoly Izy, ka rehefa vita izany dia tsy nahamenatra antsika akory no nitodika ivoho an'i Jesosy Kristy ry havana. Tena malahelo aho ary diso fanantenana tanteraka ny Tompo ry havana teo anatrehan'izany zavatra izany satria na dia teo aza ilay tanjona tsara tian'Andriamanitra atao amintsika, rehefa ratsy orina ilay fitiavantsika an'Andriamanitra dia tsy hitondra soa antsika izany. Tsy ho tafatoetra ela amin'izany fitiavana izany akory isika fa mora hiala ka handao an'Andriamanitra vetivety. Tena toetra ratsy tokoa mantsy ry havana izany hoe tsy mahazaka fitahiana avy amin'Andriamanitra izany satria sady manapotika ny fiainam-panahintsika izany ka miteraka avonavona, miteraka fireharehana, fanamavoana ny hafa ihany koa ary ary koa mitondra loza ho an'ny manodidina antsika. Androany ny Tompo ry havana dia mba te handre amin'ny vavantsika tsirairay avy hoe na dia tonga aza ny fahasoavana Tompo ô, na dia tonga aza ny fisandratana sy ny voninahitra, izahay kosa hiteny hoe, Tompo ô, tsy misy etoanay, tsy misy ataonay hampisaraka aminao izany, fa vao mainka aza hifikitra hankatoa ary hanompo Anao bebe kokoa izahay mba hamaliana fitiavana Anao. Androany koa Tompo dia mba te handre antsika, hanavao ny fanoloran-tenantsika ka hiteny hoe, Tsy ataonay ho filana amin'ny fanasitranana sy ny fanavotana anay fotsiny Ianao Jesosy e, fa ho tianao, fa ho tianao hatrany, tsy hiala aminao mandrakizay izay, Fa velona izahay ho Anao, maty izahay mbola ho Anao ihany koa. Faly ny Tompo mandre izany voady am-po ataontsika izany Jesosy ry havana. Ary mba hiteny ka tsy hanenina Izy nividy antsika tamin'ny rany ka hiteny amintsika hoe, Izaho rehefa tia dia tiany ahy hatramin'ny farany. Ary Izaho Andriamanitra no miasa ao anatinareo na amin'ny fikasana na amin'ny fanaovana hahatanteraka ny sitrapoko. Amen. Hivavaka isika ry havana. Mankasitraka mankatelina indrindra ry Jesosy Kristy Tomponay fa tsy takatry ny sainay ny lanjam-pitiavanao anay ka nanekenao nividy anay tamin'ny rà soanao, eny na dia olona tsy mendrika aza izahay, na dia tototry ny ota sy ny faharatsiana aza izahay satria ny tanjonao dia nanaovanao anay ho azon'ny fahamarinana nambolenao ho fampisehoam-boninahitra. Misaotra betsaka Jesosy malala fa izany rehetra izany dia nataonao tokoa satria tianao izahay ho olonao mandrakizay, hifikitra aminao ka tsy hiala aminao izany mihitsy na ho sarotra na ho mora. Menatra izay Jesosy eo anatrehan'izany fikasana tsara tianao atao aminay izany satria ny fitiavanay anao anie Jesosy dia tsy miorina tsara akory e! Fa toa nataonay filana fotsiny ianao hamonjy sy hanafaka anay. Rehefa azonay izay rehetra nahaory anay dia tsy nahamenatra anay akory no nitodika taminao. Hadinonay tanteraka ianao Jesosy malala o! Koa ankehitriny e! Vonona izahay hifona sy hibebaka eo anatrehanao. Andrafo aminay Jesosy malala ô! Mamelà ny helokay rehetra dia mba ampio re izahay e! Amin'ny alalan'ny Fanahy Masinao hanana fitondran-tena mendrika sy tsara hahafahanay mamaly fitiavana Anao. Ka ny fitiavanay koa dia ho mafy orina toy ny toy ny vatolampy tsy voahozongozona n'inon'inona izany fa haharitra mandrakizay mandrakizay. Ary Ianao koa mba hiteny aminay hoe, Izaho tsy handao anao intsony, tsy handao anao mihitsy na hahafoy anao akory. Amen. Raiso ny tsodranomasina avy amin'Andriamanitra Raintsika. Aza matahotra na mangovitra ianareo. Tsy efa nampandre anareo hatramin'ny fahiny va Aho ka nanambara taminareo hoe, Eny, ianareo no vavolombeloko, misy Andriamanitra afa-tsy Izaho va? Tsia, tsy misy vatolampy tsy hitako izany, fa Izaho, Jehovah Tompo no vatolampy mandrakizay. Ho tanteraka tokoa anie izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Aleloia. Amen.